fa tsy mba toy izany aminareo fa na iza teo lehibe aminareo dia ho mpanompo anareo izy ary na iza teo ambony aminareo dia ho mpanompony rehetra. Marka 10:7-7 sy 4. Aiza no ahitana ny tena fifaliana marina raha lasaina bavy malala? Amin'ny fanjakazakana sa amin'ny fanompona? Mahafinaritra izany fanontaniana izany. Maro anie ny olona no mihevitra fa ny fahefana, ny toerana ambony, ny voninahitra na ny fifehezana ny hafa no mitondra fahasambarana eto amin'ity fiainana ity. Kanefa nampianatra zavatra mifanohitra amin'izany Jesosy Kristy. Hoy izy mantsy izay antsika tsenjery hoe izay te ho lehibe aminareo dia mpanompo anareo izy. Ary Jesosy Kristy ihany koa tonga tety ambony tany tsy tonga mba hotompoana fa hanompo. Ny tena fifaliana marina mantsy sy ny fahalehibiazana dia hita ao amin'ny fanompona atao ampitiavana, atao amin'ny fofeno fankasitrahana, ary ny tena fahasambarana dia hita ao amin'ny fanompona sy ny fanampiana ny hafa. Tiako ny manambara aminao ihany koa amin'ity anio ity fa ny fiainana izay feno fitiavan-tena dia tsy mitondra fahafaham-po fa ny fo madio, fo manolo-tena. Hanompo kosa no feno fifaliana sy fiadanana ary feno fitahiana. Indraindray dia apetraka Andriamanitra amin'ny toerana na andraikitra izay tsy novidintsika akory isika mba ampianarana antsika ny fanetretena izany, ampianarana antsika ny fileferana ary ny fahaizana manompo ampitiavana. Ampiasan'Andriamanitra ihany koa ny fahadisom-panantenana sy ny zavatsarotra mba hanofanana ny mpanompona. Koa aza kivy ianao indraindray hoe inona izao fahadisom-panantenana izao, inona izao zavatra miseho izao, fa avelana iseho izany mba hanamboarana anao, mba hanofanana anao hitoetra ho aminy, hatoky azy sy hifikotra eo aminy. Na dia toa tsy fahombiazana aza ny lalana indraindray dia lasa ohatran'ny hoe manefy ny finoantsika sy ny toetrantsika izany. Ary izany tokoa ilay izy ilay manamboatra antsika. Raha maharitra mitoky aminy isika eo anatin'izany dia izy no hamadika ny sakana ho lasa fahombiazana. Ary ny fandresena azo ao aorian'ny ady no mitondra ny fifaliana lehibe indrindra. Mampahery izany teny izany. Tadio ihany koa fa ny tena fifaliana dia tsy avy amin'ny fitadiavana toerana ambony fa avy amin'ny fanompona an'Andriamanitra sy ny hafa, amin'ny fofeno fanoloran-tena na amin'ny zavatsarotra azy dia mampiasa izany Andriamanitra hanomana antsika ho amin'ny asa lehibe kokoa sy hitondra antsika amin'ny fahombiazana sy ny fahatsarana maro samihafa. Raha lasaina bavy malala, miantso aisa ianao ny Tompo amin'ity anio ity, miantso anao fomba manokana ny Tompo amin'ity anio ity, ary manasa anao izy mba hanana ny toe-tsainy Jesosy Kristy ilay iarahantsika izay tonga tsy mba hotompoana fa hanompo. Aoka isika mba tsy monomonina amin'ny andraikitra omen'Andriamanitra antsika na hiala amin'ny adidy noho ny fahasahiranana maro samihafa, fa andeha hanompo an'Andriamanitra ampifaliana, hatoky ny fitariana ary haharitra amin'ny finoana. Rehefa manao izany isika dia tadio fa hovaina ho fandresena ny zavatsarotra rehetra izay manoloana antsika ary hameno fontsika amin'ilay fifaliana marina izy. Hombanao ny fomba manokana ny Tompo ary misy manantena fa tsy tonga ho azy izany teny izany fa natao ho aiza ianao, hivavaka isika. Raha io misaotra anao noho ny teny menao anahy, izany teny izany anie dia ho fiainanay tsiraray avy ka hanananay ny toe-tsaina tia fanompona, toe-tsaina
feno fitiavana, fahalemem-panahy, ary izany no hitarika anay ho amin'ny fombiazana. Momba anay amin'ity tontolo andro ity, ahita fity aminao izay tsiraray avy, ary ho arovanao fomba manokana ihany koa. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amen.